Eny ary miaratsika rehetra mpanaraka ny fandarana catéchisme d'adulte tafahoana soatra eto indray. Dia ao anatin'ny fanohizana sika ny lohahevitra ny amin'ny hoe ireo olana fototry ny zanak'olombelona. Ireo olana fototra ny zanak'olombelona. Ity fampianarana ity moa zany dia azonareo arahana mivantana ihany koa atsy amin'ny YouTube ho an'izay manaraka azy amin'izao tsika amin'ny teny zao, sady manaraka eto amin'ny pejy ihany koa. Androany sika hiresaka ny amin'ny hoe ny olombelona sy ny fahafatesana fa mialoha zany dia patsahivina ho antsika any Madagasikara, any Antananarivo, any Paris azafady, ny fihaonana amin'ny amin'ny alahady zao, amin'ny alahady 19 février zao amin'ny 1 atoandro fotoam-pivavahana misy fiarahana mandray fanasana tompo amin'ny 1 amin'ny 12 sasany atoandro dia fiarahana misakafo samy mitondra ny sakafo sahaza azy sy ny fitaovana mpihinanana hoy ny tompon'andraikitra. Amin'ny 2 atoandro conférence faire église autrement face à la sécularisation. Amin'ny 4 tolakandro misy break kely, pause café na pause dité arakaraka ny tsirairay, dia amin'ny 5 sasany no mirava ny fotoana. Ho antsika zay te hanontany ny andinindiny momba zany nareo any Frantsa dia afaka miantso amin'ny infoline 06 67 82 02 63, averiko 06 67 82 02 63 na ny 06 99 86 01 68. Izay zany no fionatsika any Paris ho anareo rehetra any Frantsa sy ny manodidina io fotoana io araroty ny fotoana ahafahantsika mihaona. Eny ary ivavaka sika alohan'ny hidirantsika amin'ny fampianarana. Ry Andriamanitra rainay misaotra anao zay nomenao ity alarobia hariva ity indray hianaranay ny teninao indrindrandrindra ny amin'ny fifandraisanay olombelona amin'ny fahafatesana zay isan'ny zavatra sarotra aminay tokoa io zany. Mampianara anay, ampafantaro anay ny tsy ambaratelo ny teninao mba hahatonga anay hahazo hery. Rehefa mahazo hery koa zay dia baikonao handeha hampahery ny hafa. Amin'ny anaranao Jesosy, amen. Eny ary arak'izay dia ny lesontsika androany toy an'ilay hoe ny olana fototry ny zanak'olombelona dia resaka antsika ny amin'ny ny olombelona sy ny fahafatesana. Eto zany tsy andany fotoana, maka zay angamba nazantsika azy, tsy hibahana loatra angamba ny fotoana zay anazavana ny hoe amerina indray le fanalazaiko ny am'le hoe ny olona dia être fini, zany hoe rehefa être fini ny olombelona ozintsika dia mety maty, zany hoe mortel hatrany amin'ny namoronana azy. Anao rappel kely fotsiny fa tsy andany fotoana betsaka am'izay satria ozintsika hoe ny caractéristique an'ilay atao hoe finitude dia hita miharihary amin'ilay maha voafetra azy, zay le hoe finitude. Dia tao anatin'izay tsika mila mahay manazava tsara ny fahasamihafana na nuance eo amin'ny atao hoe la mort et la fin de vie, ny fahafatesana sy ny fiafaran'ny aina. La mort et la fin de vie, zavatra roa samy hafa ireo. Na koa ny fahaverezana mandrakizay. Dia averiko kely fotsiny angambany mba ho tafiditra ao anatin'le bain tsara tsika ny zavatra zay nilazaiko tamin'izay fotoana zay hoe amin'ny teny grika rehefa miresaka fiainana ao amin'ny testamenta vaovao dia misy voambolana anankiroa nampiasaina. Ao le hoe bios, io zany le fiainana organika zao fiainana olombelona amin'ny tafin'izao zao, io le biologie ozintsika, ary misy ny atao hoe zoé, io lay lazay soratra amin'ireo sany zavy manana ny fiainana sady ananany be dia be, tsy hoe fiainana tsy mety maty fa qualité de vie. Le zoé zany kalitaona fiainana, le bios dia fofinaina fotsiny na aina zay foatsika zany.
etsy andaniny any koa dia samy hafa koa ny atao hoe immortalité sy ny atao hoe éternité. Samy hafa ny immortalité sy ny éternité. Inona mahasamy hafa azy? Ny mahasamy hafa azy de tena zao hoe ny fiainana mandrakizay na ny éternité dia ny tsy fisian'ny fotoana intsony no tsindriana, zany hoe tsy misy tsony notion du temps ao amin'ny fiainana mandrakizay. Raha mamaky ny bokin'ny apokalypsy tsika de ao bokin'ny apokalypsy zavatra anankiroa no tsy hita intsony ao an-danitra ao, dia ny ranomasina sy ny masoandro. Fitiniko le izy. Ao bokin'ny apokalypsy dia zavatra anankiroa no tsy hitanao tsony any an-danitra any, ny masoandro sy ny ranomasina. Misymboliser fahafatesana ny ranomasina. Ary ny masoandro dia manambara hoe tsy misy intsony ny notion du temps, tsy manan-kery ao amin'ny fiainana mandrakizay intsony ny atao hoe fotoana. Ary rehefa esorina io notion du temps io dia mazava ho azy tsy manan-kery intsony ny atao hoe mortalité. Ao zay zany ao amin'le éternité an'Andriamanitra dia tsy misy ny atao hoe notion du temps, mahatonga atsika mortel. Ary zay mahatonga anah mbola mamerina hoe hatramin'ny voalohany tsika olombelona dia noariana ho mortel fa tsy immortel zany. Satria nahoana ny mifehy ny mortalité dia ny fotoana limité dans le temps et l'espace ny olombelona, voafetra araka ny fotoana sy ny toerana. Raha noarian'Andriamanitra ny masoandro zay manisa ny andro dia dikan'izay zany fa limité dans le temps ny olombelona. Fa any amin'ny éternité kosa, any amin'ny fiainana mandrakizay kosa, tsy misy intsony zany temps zany, tsy misy zany présent zany any an-danitra, tsy misy zany passé zany, tsy misy zany futur zany, fa ohatran'ny teboka. Zany hoe raha atao zany notion du temps ety ambany masoandro dia ohatran'ny linina, ohatran'ny tsipika. Fa notion du temps any an-danitra tsy misy zany fotoana zany fa teboka. Zay le hoe zaho zay izy rehetra ka ho mandrakizay. Matoa Andriamanitra am'zany hoe zaho zay izy rehetra ka ho mandrakizay, zany hoe ao amin'ny tontolon'Andriamanitra tsy misy intsony ny fotoana. Ary rehefa tsy misy ny fotoana dia mazava ho azy tsy misy ny atao hoe mortalité. Zay ny amin'iny tsara hazava tsara. Fa tsy janona ela be amin'izay fa ny zavatra mahaliana kokoa androany ary tiako hiompanana betsaka androany dia hoe manao ahoana ny fifandraisan'ny raha olombelona amin'ny raha fahafatesana. Les relations de l'homme avec la mort. Io no miintrigue ahy ary tiako hifampizarana amintsika. Zany hoe raha vatanina ny resaka, samy miara-manaiky tsika fa ny olombelona rehetra mandaina izay milaza hoe tsy matahotra ny raha fahafatesana amin'ny voalohany, fa rehefa avy eo noho ny finoana sy ny fanarana an'Andriamanitra dia manana assurance izy fa amin'ny voalohany ny olombelona rehetra izay natera-behivavy hoy ny voalaza dia fohy andro sady voto pahoriana hoy ny teny lohabolana. Ka samy ao anatitsika ny tahotra ny fahafatesana. Inona mahatonga anao mikarakara teny io, mahatonga anao mitsabo, mahatonga anao misakafo, mahatonga anao manao zay raha mba hisiny ny atao hoe longévité, zany hoe ho lava andro iainana. Zay foana moa antsika hoe mba ho lava andro iainana ane ao ambadiky le hoe mba ho lava andro iainana dia misy tahotra ny fahafatesana ao anatin'izany. Fa eo indrindra no mahatonga amin'ny teny hoe andeha ho resahantsika akaiky zay tahotra, inona no faka mangidy mahatonga ny tahotra ny fahafatesana io. Il faut en parler. Tsy sujet tabou ny fahafatesana. Io masy ny problema amintsika olombelona dia hoe tsy resahana loatra ny fahafatesana fa manahirana, tabou zany. Ohatrany hoe fady zany le tabou zany. Dia rehefa mandeha amin'izay tsika aleo tsy resahana zany fa manahirana zany resaka fahafatesana zany dia izay no lasa miteraka superstition amin'ny filonom-poana. Zay mahatonga ny olona mino zavatra be dia be satria tsy resahana le izy, tsy idirana lalina le izy fa hoe aleo tsy resahana, dia rehefa tsy resahana dia mazava ho azy dia mandeha amina croyance, mandeha amina superstition. Fa raha tena petraka zany ny fanontaniana hoe avy aiza marina ny mahatonga ny tahotra ny fin de vie, aleo tsy tere tahotra ny fahafatesana.
satria amiko a avako tsara natao hoe la mort et la fin de vie ho an'izay tsy maharaka an'izay de jereo le vidéo tamin'ny tapabolana izay sa tamin'ny herinandro la mort et la fin de vie la fin de vie miresantsika eto zany hoe ny fahataperan'ny aina avy aiza no mahatonga atsika matahotra ny fahataperan'ny aina za sy miteny hoe avy aiza ny mahatonga ny fahatahorana ny fahafatesana de rehefa tsy mazava io rehefa tsy voafaritra tsara hoe avy aiza io tahotra ny fahafatesana io dia lasa miezaka mafy raha olombelona mitady ny fomba rehetra mba ahoana re lazantsika azy mitady remède mitady antidote miezaka mialatsina fa eto indray aza de anao teny vary amin'anana fa tsy hitako ny anazavana azy miezaka miexorciser an'ilay tahotra exorciser sa peur dia rehefa miezaka miexorciser an'ilay tahotra ny fin de vie ny olona dia inona ny zavatra mitranga na izy mandeha any amin'ny croyance na izy mandeha any amin'ny atao hoe superstition eo zany no mahatonga lesy donc zany a ny zavatra ho proposeko aminareo de analyse anthropologique ny fifandraisan'ny raha olombelona amin'ny raha fahafatesana entre guillemets amin'ny raha fahafatesana dans le sens hoe fin de vie dia amin'ny tapany faharoa iresaka ny atao hoe problème existentiel satria rehefa miresaka fahafatesana ianao zany de tsy maintsy miresaka hoe inona moa zany no antom-pisiako eto an-tany donc zany misy quête existentielle tsy maintsy resahany fa amin'ny voalohantsika dia iresaka aloha ny amin'ny atao hoe vision anthropologique ny amin'ny atao hoe fifandraisan'ny raha olombelona sy raha fahafatesana misy ilay oam-pitenenana antsika malagasy hoe ny fahafatesana olo fahafatesana resaretra zany de fahataperan'ny aina aloha de faharitana tsara satria misy masy le fahafatesana tambony ota hafa iny fa ny fahafatesana fahataperan'ny aina dia toy ny kofehy manaraka eny anjorodamba eny any hony hoy ny oam-bolam-pitenenantsika malagasy ny fahafatesana na ny fahafaran'ny aina de toy ny kofehy hitanareo le kofehy eny amin'ny jorodamba ny akanjo iny manaraka anao eny foana tsy hoe zavatra miandry anao ery amin'ny gara farany ery hoe rehefa tonga ny fetrandro eo araka ny fitentsika hoe tapitra ny andron'le olona de tonga raha fahafatesana non raha fahafatesana de miaraka aminao isan'andro natakatra an'izay ny taolo razantsika toy ny kofehy manaraka antsika isan'andro toy le kofehy ny amin'ny lambantsika reny zany hoe raha atao amin'ny teny hafa de zao hoe ny fahafatesana na ny fiafaran'ny aina dia zavatra tsy misaraka amin'ny fiainana nanaovako mémoire thèse de fin d'étude en master mihitsy ty hoe la mort fait partie de la vie io no tiako atongavana la mort n'est pas une punition la fahataperan'ny aina la mort n'est pas une malédiction ny fahataperan'ny aina resaka hoe fa tsy le hoe le fahafatesana tambony fa ny fahafatesana na ny fiafaran'ny aina dia tandravadikoditra raha mbola misy koa ny atao hoe fiainana de tsy misaraka amin'ny atao hoe fiainana ny fiafaran'ny aina zao masy rehefa manao analyse anthropologique ianao ny rituel misy rehetrarehetra ao anatin'ny atao hoe fivavahana animiste fivavahan-drazana io zany ao anatin'izany ny fivavahantsika malagasy rehefa ataonao ny analyse anthropologique ny tradition malagasy fotsiny tsika tsy jery tradition hafa manoloana ny raha fahafatesana dinio tsara nge rehefa nareo le mamonjy fahoriana reny de mba manaova marina fa mba ety doton'ny fahoriana tsika ao anatin'iny fotoana iny fa araroto nge mijery ny comportement ny olona ao anatin'ny fotoana andalovany an'ilay fisaonana ao andalovany miatrika an'ilay fahafatesana ina ny zavatra tsikaritra ny zavatra tsikaritra ohatra zao de zao hoe
eo vao mazava hoe aiky fahataperanena ty fahafatesany tya tsy zavatra miandry ery amin'ny farany fa zavatra eo foana ohatra zao ny fipetrahan'ny fasana zao apetraka amin'ny toerana ambony foana ny fasana rano fandehany teo aloha mba ohatrany hoe mitsinjo sy miahy ireo mbola velona ery ambany zany hoe ny tanàna misy ny velona eny ambany ary ny toerana misy ny fasana ety ambony zay dispositionny fasana na ny kibory ozy izy ny any atsimo zay na ny toerana misy ny fasana zay par rapport ny tanàna misy ny velona ety ambany de manambara hoe miara-monina amin'ny velona ny maty amin'ny resaka antropolojia io ary sy misaraka zay mba tonga le finoana hoe mbola mamitana hoe misy olona le manao mivavaka amin'ny razana manao fombafomba satria ao anatin'le ahitsiarytsika malagasy le hoe ny fahafatesana sy ny fiainana dia tsy zavatra misaraka fa miaraka foana zay koa ny ao ambadiky ny famadiany de ny zavatra tsikaritra ao ambadiky le fombafomba sy le ritoaly sy lay croyance be debe de zao hoe ohatra misy tentative raha zay ngamba lazantsika azy na misy andrana te hanalefaka le tahotra ny fahafatesana zany hoe ohatra hoe sangisangina zany le fahafatesana mba tsy tena mavesatra loatra amin'le olombelona miatra an'le izy dédramatisation de la mort ozy izy ny teny vahiny reny fombafomba ritoaly rehetrarehetra reny dia fiezana mba hanalefahana ny vesatry lay fahoriana na koa hoe dédramatisation de la mort miezaka izy fa tsy mety ho tonga am'izay mihitsy na tiany na tsy tiany fa ity nefa ny zavatra mahagaga anahy eto am'izay no zavatra mampalahelo sady mahagaga ao anatin'ny atao hoe croyance populaire chrétienne za tsy miteny hoe ao anatin'ny finoana kristianina fa misy koa ny atao hoe finonom-pona noforoniny kristianina fa tsy hoe ny finoana kristianina avao tsara misy ny atao hoe croyance populaire chrétienne zany hoe finonom-pona noforonitsika kristianina eo amboniny fampianaram-pinoana kristianina io no lasa ambony ka ao anatin'le croyance populaire chrétienne de ny hoe ny fiafaran'ny aina dia kapoka avy amin'Andriamanitra malédiction ozona avy amin'Andriamanitra sazy avy amin'Andriamanitra raha vao zay le optika atsika ny amin'ny fiafaran'ny aina de mazava ho azy mavesatra ilay fahoriana satria ohatrany hoe olona misy épée Damoclès foana zany eo ambony lohanao hoe roviny io épée Damoclès io milatsaka ary na ao anatin'ny oham-pitenenantsika de hoe zay ohatra ny torabato avy any an-danitra io ka zay tsy mahay miala ny voany zany hoe épée Damoclès zany or raha ny marina dia zavatra tsy misaraka amin'ny atao hoe fiainana ny fahafatesana andeha jerentsika ao amin'ny Luka toko faharoa ambin'ny folo andininy fahaefatra manomboka eo tsika zany amin'ny verset am'izay mba raiso kely Luka toko faharoa ambin'ny folo andininy fahaefatra Luka toko faharoa ambin'ny folo andininy fahaefatra mivaky toy zao amin'ny anaran'i Jesosy ary lazaiko aminareo sakaizako hoe aza matahotra izay mamono ny tena nefa no ny afaka izany de tsy mahay mamono tsy mahay manao mihoatra noho izany avalina be miteny Jesosy io averiko miady tsara Luka 12:4 ary lazaiko aminareo sakaizako hoe aza matahotra izay mamono ny tena zany hoe aza matahotra izay manapitra ny aina fa no ny afaka zany de tsy mahay manao mihoatra noho izany izy fa ono fa nga mbola misy zavatra mihoatra noho ny fahataperan'ny aina eo ary le question existentielle isika zao mieritreritra hoe rehefa tapitra ny aina de vitatreo nefa de lazainy Jesosy hoe mbola misy toyany
aza matahotra zay manapitra ny aina fa tsy mahay manao mihoatra zany hoe mbola misy zavatra mihoatra noho iny donc zany a ilay fahafatesana tsy ny fiafaran'ny aina fa ilay aorian'ny fiafaran'ny aina no fahafatesana. Merci monsieur Anthony. Mazava tsara izy amin'ny teny français, ne craignez pas ceux qui tuent le corps et qui après cela ne peuvent rien faire de plus. Inona le plus? Ao azonareo ve izy raha amitsika zao de hoe ohatran'le fasana misy fasana anankiray zay nahitako soratra hoe gara farany non io no hitany masotsika atao hoe fahafatesana io no fiafaran'ny aina fa ao ambadikin'io ao arinan'io no eo no tena mipetraka ny question hoe ina marina le fahafatesana. Donc zany ity verset Luc 12:4 ty de mampiseho antsika sahady hoe le vrai problème est la mort et non la fin de vie. Zava ve ny tena olana dia sy ny fiafaran'ny aina fa ny fahafatesana. Io am'zay le nuance. Donc zany le olona maty any amin'ny hôpitaly sanatria zany accidenté maty no peu importe ny antony dia mazava mahatonga an'i Jesosy ny teny hoe tsy maty akory raha vehivavy fa matory de nomezan'ny olona Jesosy hoe efa mitapitapy ty rangahy ty ka ny olona tsy mahazo amin'izy na ny olona raha hoe fahafatesana de le mikipy ny maso de hoe tapitra mort clinique. Avant ny soratra masina tsara zany a ny atao hoe fin de vie sy ny atao hoe la mort tsy zavatra mitovy reo. Le fahafatesana de le aorianany fin de vie fa tsy lay fiafaran'ny aina. Or tsika hatramin'izay de hoe ny fahafatesana égale tapitra ny fofon'an'le olona de ozy tsika hoe zay ny atao hoe fahafatesana. De ozy anao hoe ianao zany anie ohatrany milalao teny manao jeu de mots non misy impact ngezabe zay amin'ny resaka atao hoe existentiel ny olona anankiray ety ambony tany ho hiditra eo za rehefa avy eo matoa mandany fotoana mamelabelatra zay dia misy impact psychologique misy impact amin'ny atao hoe accompagnement de deuil ho an'ny olona tsy afaka manao deuil de satria izy mieritreritra fa eo am'le fiafaran'ny aina eo no atao hoe fahafatesana. Fantaniana manaraka ve ty inona mahatonga antsika zany matahotra le fiafaran'ny aina de ozy hoe fanontaniana adaladala zany question bête izy any olona tsy atahotra ny fiafaran'ny aina samy matahotra zao tsika za miteny zao voalohany fa andeha ho jerentsika plus près de façon ontologique anthropologique hoe fa inona moa tanareo ohatrany olona anankiray le tanao zao no ny tsika zao rehefa mihinana voasary na mihinana voankazo de ino no hitantsika fa raha ho an'ny olona nutritionniste ho an'ny olona biologiste dia mijery izy ny ingrédient ao anatin'ny voankazo iny de za zany zao a te hiditra ao anatin'le ingrédient an'le fahafatesana hoe inona lay composition mahatonga an'le fiafaran'ny aina ho tena mampiorikoditra atsika dia andeha ny soratra masina no mamaly azy mpitory teny toko faharoa andeha ny fahaenina amby folo io verset io no hitako tandrifiko indrindra malaza azy sorato kely ho an'izay manoratra mpitory teny toko faharoa andininy fahaenina ambiny folo mpitory teny toko faharoa ny andiny fahaenina ambiny folo vaky toy zao amin'ny anaran'i Jesosy fa samy tsy nisy fahatsiarovana mandrakizay na ny hendry na ny adala fa amin'ny andro ho avy de samy ho adino ela izy indrisy samy ho faty na ny adala na ny hendry averiko fa samy tsy misy fahatsiarovana mandrakizay na ny hendry na ny adala na mpanakarena ianao na olona mianatra ianao na olona bado ianao na ninona rehefa tapitra ny ainao izy dia tsy misy fahatsiarovana anao fa amin'ny andro ho avy dia samy ho adino
ela izy. Io le cœur io no force-ny raha fahafatesana dans le sens hoe fiafaran'ny aina. Inona no mahatonga antsika mioditra mialoana ny fiafaran'ny aina na ny fahafatesana ara-nofo? De le hoe sao de ho adin'ny olona ny momba le oubli. Tsy ho tsaroan'ny olona intsony misy izany raha manatombontso zafinandro aleko zany. Tsy zaka ny saintsika mihitsy zany hoe voafafa ao anatin'ny atao hoe mémoire collective. Hoe misy ane zany rakoto sy rabe zany tamin'ny taona toy izao. Izay mahatonga an'ilay fombafomba averiko tsara amintsika resaka anthropologie reny fombafomba nrazana le hoe manao tsangam-bato. Rehefa le misy maty reny de teoriana misy foko sasany eto Madagasikara manao tsangam-bato quelques années plus tard ho an'ireo lodimandry. Dia ny motivation anthropologique ambadika de hoe mba tsy ho mivalina any amin'ny fanadinoana ireo olona izay efa lasa. Mba tsy ho adinoina ireo izay efa lasa. Le oubli io no problème mahatonga le tahotra ny fin de vie. Na koa tafalatsaka ao anatin'le miditra ao anatin'le atao hoe néon, tanareo le néon NEANT. Le néon tany amin'ny famoronana raha tadidinareo tamin'ny famoronana ny lanitra sy ny tany de tamin'ny voalohany de tsy misy ninina le vide. Io mahatonga le fitenenana hoe la vie a horreur du vide. Io vide io mampiorikoditra. Lazainy amin'ny teny vahiny hoe le tohu bohu, zany hoe le chaos, le ténèbre, l'oubli, le néant. Ao zany ny foibe ny herin'ny fahafatesana na ny herin'ny fiafaran'ny aina. Any le izy. Donc zany raha mijery anareo ao anatin'ireny atao hoe liturgie na fiangonana réformé ohatra de misy ny atao hoe mémorial. Mémorial. Le mémorial tsy hoe mivavaka ho an'le olona efa maty fa fahatsiarovana an'le olona sy ny zavatra zay natao azo atao tsara io. Eto manaroatra zany hoe inona ny remède, inona ny vahaolana azo atolotra ho an'ny olona izay tsy te hamadika intsony. Mety azoky torabato amin'ny zanaky ny fifoazana sy ny olona pietiste zao lazaiko zao fa lazaiko. Azo atao tsara ary za efa nampianatra ty tamin'ny tondra fiangonana hoe ho anareo lay hoe malahelo tsy afaka mamadika io, ny tena fond ny problème anareo le hoe tsy mamadika ane de zao hoe ka lasa ohatra hoe mivalina any amin'ny tsy fantatra intsony zany le ray aman-drenay. C'est qui est normal satria anthropologiquement parlant, on ne veut pas que nos ancêtres soient dans l'oubli. Tsisy idirany resaka fahadian-tilisana zany, tsisy idirany resaka devoly zany, tsisy idirany resaka fanamamitaka zany fa tena besoin anthropologique. Tout le monde a ce besoin hoe aza mba adinoana re aho na dia efa tsy ety ambony tany intsony. Donc eto zany dia za zany milaza zavatra concret azo atao tsara mihitsy ny manao mémorial ho an'ireo havatsika efa nodimandry. Tsy ndriko tsara, tandremo tsara tsy solifatra any amin'ny resaka fivavahana amin'ny maty. Le mémorial eto de zao misoratra masina no milaza azy ao amin'ny boky Hébreu hoe jereo ny finoan'ireo ray aman-dreninareo ary arao ny finoany. Zay le mémorial. Jereo nanahoana ny fiafaran'ny fiainany hoy ny mpanoratra ny epistely any Hébreu ary arao izany. Azony taranaka atao tsara mihitsy za zany zao ny raiko zay niteraka ahy afaka manao événement familial mémorial de mon père ny amin'ny parcours spirituel. Dia mampita an'izay amin'ny taranako rehetra izay le tradition orale hoe aza adinoinareo fa nisy zany dadabenareo zany.
Ary izao no maizazy an'io dadabenareo io. Afaka manao fety tsara, afaka mikorana tsara, fa tsy misy fanontotsampy, tsy misy fijerena tononandro, tsy misy fomba jean-krista mihitsy zany. De misy andray verset amiko fa tsy misy fahatsiarovana intsony zay fanodimandry. Le fahatsiarovana lazaina amin'iny de le hoe manaraka amin'ny le fombafomba mbola mamerina le olona miasa an'le fanahy le tsy any. An'le ohatra anankiray anareo concret zany niainako miresaka eto monsieur Anthony amin'ny communauté africaine fa expérience tsy niainako tany Madagasikara ty fa za mitondra fiangonana ty. Ao amin'ny fiangonana entiko de misy communauté africaine maromaro, misy communauté rwandaise. De nareo mahalala tsara ny tantaran'ireo rwandais reo zay niaina atao hoe génocide. BDD tamin'ireo rwandais niarany génocide no nandositra nitsoka ny tanindrazany ary tsy mbola nahita faty ny havany zay mivolony zalahy tamin'ny adiny Hutu sy ny Tutsi. De mbola tsy nanao deuil reo olona reo même 10 ans, 15 ans, 20 ans plus tard. Satria nahoana tsy mbola nahita an'ilay fasana misy an'le havany izy. De mbola tsy ekeny sainy hoe maty ny dadany, maty ny zanany, maty ny raitapoany, maty ny vadiny, maty ny havany. Ilain'ny olombelona ny manao deuil. Le deuil eto zany de le ahafahanao manao rupture hoe tsy otsony tokoa izy. Tant que mbola tsy nanao an'izay le olona dia mipersécuté azy ny fieritreretany. Dia nanana sosokevitra zahay teo anivon'ny fiangonana misy anay satria hitanao mihitsy hoe tena manimba an'le olona izy de hoe andao ary tsika hanao culte d'action de grâce. Ho fisaorana an'Andriamanitra ho an'ireo taranak'ireo olona sisa velona, akanga sisa nanamborana. De ho le culte d'action de grâce am'izay no ohatrany hoe tsy diko tsara, ohatrany hoe manao fitaovam-bavahana fandevenana an'le havany zay tsy nalevony satria izy tsy nanatrika tany satria izy mitsoka avy any Afrika tonga aty Belgique. Fa milaza aminareo expérience tsy mbola niainako hatramin'izay na pastora fa tena fihetsepo be tao am-piangonana ohatran'ireny olona hoe handeha andevony reny zay nefa 20 ans plus tard. De nitomany ny olona, de misaona ny olona, de zareo moa mamarana ao anatin'le hoe fin de deuil misy sakafo. Zay ny fomba ny africaine. Iny zany ny clôturer an'le deuil. Vita mihitsy iny hitan'ny masoko, vita le fiaraha-misakafo, ohatran'le olona tantarao ohatran'le olona le misakafo any amin'ny fahoriana reny hoe ny razana zany mbola ambohitra de ao ambadika ny olona fa hanina tena ohatr'izay nefa tsisy razana eo. De misakafo zahay tao amin'ny salle paroissiale amin'ny fiangonana zany ao ambadiky ny fiangonana. Vita iny de ohatran'ireny mpiana interrupteur reny hoe ozy le olona hoe zahay izy vao manaiky hoe maty tokoa ny amanay. Ary tena tonga amin'ilay teny vazaha hoe ça les a fait du bien. Afaka nandroso le olona. Fa tsy bloqué tany amin'ny pasieny satria traumatisé tamin'ilay génocide. Zay l'exemple lazaiko aminareo hoe aizany za zany resaka pratika any mamaky ana zany miainga avy amin'ny resaka théologie fa ahoanany mba azahoanareo azahoantsika soa mivantana, azo iainana, azo atakalo ny fomba tsy mety amintsika kristianina intsony satria eo masy ny problème hitako inona mahatonga ny famadihana io tsy mety resy. Mialantsiny amin'izay mbola makafy famadihana tsy hoe akory mitsara fa za tonga de maka position za ao anatin'izay tsy mamadiky. Mazava be ngamba zay. Fa izao tsy mety koa le fomba kristianina botolo hoe tsy mety mamadiky. De forcena fotsiny zao le olona dia mety tahotra fotsiny ilay pastera na ilay communauté mpivavaka de tsy azo atao olona mamadika fa tsika olo kristianina. Zany amiko tena zéro. Averiko raha vao miteny ianao ny langage hoe tsy azo atao olona mamadika satria tsika kristianina dia diso tanteraka ianao zany. Fa ao anatin'izay inona anjaranao ny mamantatra hoe inona ny besoin anthropologique an'le olona. Le finonom-poana anie zavatra vao nitovanana taty amboniny fa ny ao ambany ao le tsy hitan'ny masonao de zao hoe malahelo le olona ny hoe mba tsy ho adinoina ny razanay. Ce qui est biblique
satria normal tsy misy mandrara an'izany mihitsy ny hoe adinoy ny havanao non tsy manao famadiana dia tsy misy resaka fanahy anatiny tsy resaka famadiana tsy milalao faty fa resaka mémorial aza mampiteny azy zavatra zay tsy lazaiko a le mémorial etra tsy mandeha manokatra fasana akory dia mamoaka razana dia manao hoe famadiana kristiana tsy resaka famadiana kristiana eto fa mémorial ny resahako eto inona moa ny antony tsy maintsy amoahana an'le razana any am-pasany fa maninona tsy afaka mivory ny fianakaviana manao an'le mémorial ny olona izay efa nodimandry izay ny antony mahatonga ny jiosy ny resahako eto manindry mafy ny amin'ny atao hoe tradition orale lova-tsofina zany hoe raha mamaky ny boky ny Deutéronomie ianao dia zao misy ny teny hoe izao zavatra ampianariko anao zao dia ampianaro ny zanakao na mitoetra na mandry na ny ampandehanana zay le tradition orale zany hoe mampita transmission intergénérationnelle zafady zany hoe ny ray aman-dreny mampita ny valeur familiale amin'ilay taranaka ary manana devoir amin'izany isika ray aman-dreny hoe inona le valeur nijoroan'ireo ray aman-drenynareo teo aloha ka efa nodimandry mba tsara hanana ny taranaka ao aoriana azo créena ny événement zany izany nataony jiosy le tradition orale hoe aza dinoina andriamanitra Abrahama andriamanitra Isaka andriamanitra zao mety efa maty ane zany e pourquoi tenenin'andriamanitra hoe zaho andriamanitra Abrahama za andriamanitra Isaka za andriamanitra Jakoba zany hoe aza dinoina ny fomba nataon'andriamanitra tamin'ireny inona moa ny tanjon'ny fankalazana ny fetin'ny pasika teo amin'ny jiosy ara teolojia ny fankalazana ny fetin'ny pasika teo amin'ny jiosy dia mba tsy hanadinoan'le génération taty afara hoe ahoana ny fomba nanafahan'andriamanitra ny zanak'Israely tany Egypte ny pasika jiosy dia pédagogie isaky ny tonga ny fetin'ny pasika jiosy dia manao tantara ny ray aman-dreny ny fomba nanafahan'andriamanitra ny razana tsy leko tsara ny razana tany Egypte makany any amin'ny tany Kanana dia mampita zay satria le génération taty aoriana tsy nahita maso le génération taty aoriana tsy nanatry maso donc mba tsy ho adinoina ary miteny misy andriamanitra aza dinoinao izay nataony Jehovahandriamanitra ho any razanao e amin'ny jiosy zany ny zava-dehibe dia le oubli hoe lasany amin'ny oubli ny fianakavianao comme si tu n'as pas existé zay le tena fahafatesana zay tsy le fiafaran'ny aina fa le hoe ianao ohatrany tsy nisy comme si tu n'as pas existé ohatrany hoe olana andalo fosiny teto amin'ity tany ity manamafy zany ihany koa ao amin'ny filazantsara asa raha tadidinareo ny tantaran'ilay jiolahy teo ankavanan'i Jesosy inona ny teny ho an'izay mahafantatra mba sorata teo le hoe inona ny teny nataon'ilay jiolahy teo ankavanan'i Jesosy alohan'ny hafatesany mangataka anareo hanoratra eo ambany eo an'izay voalohany mahatadidy inona no teny nataon'ilay jiolahy teo ankavanan'i Jesosy alohan'ny hafatesany miandry kely ary satria mety elaela vao tonga any ny feo tsarovy aho rehefa tonga any amin'ny fanjakana io moa lasa ampiasain'ny olona vilana amin'ny resaka politika hoe mba tsarovy rehefa tonga amin'ny fanjakana ao ianao zany hoe rehefa mahazo seza tsisy idirany fa le tsarovy aho dia zao hoe aoka za Andriamanitra aoka za Jesosy mibata que je ne sois pas dans l'oubli mba tsy ho latsaka any amin'ilay néon a mba tsy ho latsaka any amin'ilay tohu-bohu a mba tsy ho latsaka any amin'ilay atao hoe chaos fa mba ho tsaronao mandrakariva io le izy inona le fahafatesana le oubli ary zay natonga an' Jesosy rehefa nanorina ny fanasan-tompo ataovy zao ho fahatsiarovana ary dia nandray ny kapoaka izy dia nandray ny mofo ka ry nony fanisaotra dia natolony azy ary ho izy ray tiany tenako zay menao nareo raisoka hano ary dia toy zany koa nandrasan'ny kapoaka rehefa nisakafo izy
dia natolony azy ary izy sotroinareo ity kapoka ity no fanekena vaovao amin'ny rako zay alatsaka ao anareo famelan-kely koa naovina no misotra ny ty anareo dia manambara ny fahafatesako mandra-piaviko indray. Mba tsy ho dans l'oubli ny nahafaty an'i Jesosy, mba tsy ho very anjavony ny nahafantarana an'i Jesosy, mba ho tsaroanareo mandrakariva ny namonjena anareo. L'oubli, c'est ça la mort. C'est ça la force de la mort. Quelqu'un qui tombe dans l'oubli, c'est quelqu'un qui est mort. Na dia mbola velona mirijarijà zao ary ianao ataontsika hoe mbola velona mbola mitafy nofo sy raha ka tena tsy tsaroany olona intsony ny mombanao, tu es déjà mort. Zay ny notion-n'ilay mba tsarovy aho, zany hoe le notion-ny atao hoe vie éternelle amin'ny jiosy dia hoe ao anatin'ny mémoiren'Andriamanitra foana. Ka rehefa ianao ao anatin'ny mémoiren'Andriamanitra dia tu continues à exister, mon frère et ma sœur. Voilà la clé. Tant que tu es dans la mémoire de Dieu, tu continues à exister. Zay nahatonga an'le phrase le lapatojolato akavanana Jesosy hoe mba tsarovy aho rehefa tonga ny fanjakanao, zany hoe tsy ho tadino mihitsy izy. Hiditra amizay zany réflexion ny amin'ny resaka existentialisme amin'ny lafiny existence, zany hoe ny fiatraikany zany dia hoe inona ny fiatraika zay amin'ny lafiny existence-ko, inona ny impact an'izay, ny fahalalako an'izay, ny fahalalako hoe za ty anie ka olona mandalo, inona ny impact ny fahalalako ny hoe za ty anie ka olona mety maty. Tsy resaka fatalisme mihitsy hoe dia atao ahoana moa fa dia tsika moa dia olona alahatra dia tsika tsy maintsy maty, amiko zany natao hoe fatalisme. Tsy resaka fatalisme dia kena tsy fidy ny fa zay lahatra, non. Misy impact ngeza be raha voarainao tsara ny hafatra ny fahafantaranao fa voafetra ianao, ny fahafantaranao fa mortel ianao. Inona ny vokany? Andeha jerentsika ny hevitr'ireo filôzofy sasany. Ohatra zao Albert Camus, mitovitovy amin'ny Nietzsche, dia zareo samy nivoiny hoe satria ny fiainana dia tsisy dikany, amin'izareo zany tsisy dikany fiainana, la vie est absurde. Dia noho zany eo amin'izay ny olona no manapa-kevitra hoe misy sasany manararaotra hoe bon laha hitokana ny aina andao manararaotra manao zay tiana atao, satria le conception an'ilay fahafatesana no mahatonga ny olona mitondra tena. Azadino zay, ny conception anao an'ny raha fahafatesana no leitmotiv anao amin'ny fitondranao ny fiainanao. Oui, raha mitovy fisainana amin'ny Albert Camus sy Nietzsche ianao hoe la vie est absurde satria vovoka ihany, dia soit ianao mandeha am'le hoe bon laha tokana ny aina dia manara-poa zany, zay le izy. Soit kosa ianao ary ity ny option anankiray zay tsy de resahan'olona loatra fa ho resaka hoe tu es condamné à vivre, ary io no tiako raisina. Asa raha zareo zany tsika zany tsy miborke eo amin'le fahafatesana hoe za moa zany dia ho faty, za moa zany dia voafetra, za moa zany dia sisy sisy. Non, ny fahalalako fa oloko faty aho, ny fahalalako fa olona mandalo aho, dia tokony booster aho hoe je suis condamné à vivre, fa tsy hoe je suis condamné à mourir. Jereo tsara lay impact existentiel. Je suis condamné à vivre satria fantatro fa voafetra. Inona ny dikan'izay? A partir an'izay anao no manorina fiainana hoe satria hatreto ny fiainana
dia miainga avy amin'izay no manorona hoe la vie vaut la peine de vivre. Tsy ilay faharetany intsony no zava-dehibe, tsy ilay longévité intsony fa le qualité de vie. Averiko tsy ilay faharetany, tsy ilay fahalavany intsony no quête existentielle-ny mpino, fa ny qualité de vie, que ce soit courte ou longue. Eo no mahasamy hafa antsika amin'ny tsy mino. La vie vaut la peine d'être vécue. La vie vaut la peine d'être vécue. Arrêty mipetraka tsara ao anatinao zay hoe condamné à vivre ianao, tu es condamné à vivre. Ça c'est tu es condamné à mourir. Raha ianao zany mieritreritra tu es condamné à mourir dia soit ianao manana toe-tsaina épicurien, inona ny épicurien? Miliba, satria zany hoe za ho faty. Na ianao manana toe-tsaina suicidaire ohatra ny Albert Camus, ny Albert Camus dia niteny hoe suicide ny vahaolana. Fa misy option fahatelo, puisque la vie est courte, puisque la vie est limitée, donc je suis condamné à vivre. Orienté ho amin'izay ny etikanao, orienté ho amin'izay ny fiainanao, eo amin'izay ny miditra ny soratra masina. Inona le lazainy soratra masina any amin'ny boky ny mpitory-teny zay haitsika? Zava-poana dia zava-poana, et ny zava-poana ny zavatra rehetra. Vanité des vanités, tout est vanité. Vanité des vanités, tout est vanité. Amin'ny teny malagasy izy ao amin'ny boky ny mpitory-teny, zava-poana dia zava-poana, zava-poana ny zavatra rehetra. Dia efa mino an'iny verset itsika dia hoe ka ny fiainan'ilay zava-poana. Non! Misy sens hafa mihitsy ao ambadiky ny phrase ny Ecclésiaste. Satria voalaza ao hoe tsy misy zava-baovao ty ambany masoandro, ny eo ihany eo ny rano izy, ny renirano izy mandeha makany amin'ny ranomasina mivarina any dia tsy mety feno fa ohatry ny teo ihany ny teo. Dia raisitsika au sens péjoratif le izy. Fatalisme, satria manana vision de la mort, ohatra hoe condamnation ianao. Rehefa ianao zany no mandray ny fahafatesana ho condamnation, dia fataliste ianao amin'ny fiainana. Fa raha ianao no mandray ny fahafatesana ny fiafarany aina ho booster ianao hoe condamné à vivre ianao, tu es condamné à vivre, dia à partir an'izay koa ianao no mahatsapa hoe satria zava-poana ny zavatra rehetra, donc la vie est un don. Tsy ny fiezahanao mamory hozy izy ny boky ny mpitory-teny no mahatonga an'ilay bonheur. Misy hozy izy ny olona dia mamory, ohatra ny ranomasina, mivarina any an-dranomasina daholo izy ny renirano rehetrarehetra, fa tsy mety feno. Zay lazainy ny boky ny mpitory-teny. Dia zay mahatonga azy anteny hoe zava-poana dia zava-poana. Donc dia overiko ndraiky tsy resaka fatra, tsy resaka halavan'ny androm-piainana ny bonheur, fa ny fahalalanao hoe chaque minute, chaque seconde, chaque heure est un don. Rehefa hoy ianao hoe tsapanao fa don avy amin'Andriamanitra ny fiainanao anankiray, ahoana ny fampiasanao azy? Tanareo fa misy impact ao any amin'ny resaka comportemental ny concept atsika ny amin'ny fahafatesana. Miainga avy any amin'ny fahafatesana amin'ny raisonnement dia misy fiantraikany any amin'ny fiainana. Zay le relation ny olombelona amin'ny fahafatesana, miregule ny fiainany andavanandro. Dia avy eo no se construire amin'izay ny réaction ny olombelona rehetra. Ao zao ohatra miteny hoe ka satria nahatokana ny aina dia ina no atao aminy? Dia ohatra ny épicurien hoy aho, dia ny azy ny mamaika ny épicurien dia la quête du plaisir, puisqu'on ne vit qu'une seule fois. Fa ny fanontaniana mipetraka dia zao ho an'ireo épicurien ireo. Mauvais olona io tena profiter de la vie marina. Satria izy amintsika miteny hoe il faut profiter de la vie.
Non, il ne profite pas de la vie, il la gaspille. Satria tsy fantany madon an'ilay 2 minitra zay le hoe tsy misy mahay mampitombona dia 2 minitra amin'ny andro iainany azy. Tandis que le anankiray izay nahafantatra, izay nampafantarina azy, nampaheratana ny sainy sy ny fanahiny fa don ny fiainana fa tsy mérite. Tsy hoe Andriamanitra manana compte à te rendre hoe ianao anie Jean-Luc ka tsy maintsy velona fa ianao no iza no tsy maintsy velona ianao. Fa raha ozy ianao hoe don le fiainana na grâce fahasoavana zany grâce zany hoe fanomezana tsy miankina avy aminao. De conscient ianao am'izay zay hoe ny minitra anankiray, ny segondra anankiray, ny ora anankiray, ny taona anankiray, ny volana anankiray sabidy. Ahoana ny fomba ampiasako azy. Zay mahatonga le teny eo ampitovo teny manao hoe ny falia zatovo de ny mbola tanora ianao fa aoka ho tsarovanao fa mbola hoentin'Andriamanitra ho tsaraina ianao. Iny tsy natao ampitahorana hoe ho tsaraina ianao de inona nataonao sy nataonao tsy any. Fa le hoe rehefa fantatrao fa olona mandalo ianao dia miankina am'izay ny iréglenao ny fiainanao rehetra. Amaranako azy base tsara dia ny citation de Martin Luther. Martin Luther zay nilaza hoe raha tonga rahampitso Kristy, raha miverina rapitso Jesosy ohatra zany hoe mahavoray SMS tsika zany avy any an-danitra manao vazivazy aho. De le SMS miteny hoe ho avy rampitso Jesosy. Rapitso 16 février. Zaho ozy Lutera de amboly paoma androany. Ao raha ho avy rampitso Jesosy ozy izy, raha miverina rampitso Jesosy ho Lutera, zaho amboly paoma androany. De mety mampiomehy atsika zany hoe adaladala Lutera. Paoma tsy hihinanan'io ary tsy ho hitany akory ny vokatra. Ary ny paoma tsy maniry ny ray andro fa farafahakeliny 3 taona hatramin'ny 5 taona azy vao manome voany. Nefa rapitso Jesosy no tonga, maninona izy nanao paoma androany? Zay le tsy mitovizan'ny olona zay mieritreritra fa ny fahafatesana de le fiafaran'ny aina. Fa ny olona ao anatin'ny finoana de hoe satria mila mametraka tantara eto amin'ity tany ity. Ary ny zavatra zay ataoko rehetra eto dia ho an'ny taranaka. Tsy le ego, tsy le zaho. Ary zay nany Lutera hoe hamboly paoma aho. Sary anohatra nanaovana azy zany hoe métaphore. Hoe tsy zaho ny sitraka an'io paoma io rapitso. Profon'izany isika ireo ny mibioka ny mamin'ny réforme nataony Martin Luther. Tsy mba tena nahita maso izy ny tena vokatra eny misy zavatra efa hitany ihany ny fiovana fa tsy am'izao endriny zao. Tsy mieritreritra mihitsy zany Martin Luther hoe any aorianany zany mouvement protestanta zany ka isandrahaka eraza tontolo zao. Non, izy ny problème de hoe atao ahoana ny ampianarana madio sy marina ten'Andriamanitra. Izay le hoe il faut avoir du culot. Il faut avoir de l'audace. Ary zay no fanohitra ny fampandrosoana ho an'ny firenetsika azy. Zay mahatonga ny firenetsika tsy mandroso ry malagasy mahalala isany eo. Satria nahoana? Ahoana ny akafitanay mianakavy? Ahoana ny atremala fa tsy misy manana toetsaina tahaka Lutera hoe raha ho avy rapitso zany raha ho faty rapitso aho dia mba hamboly paoma androany ho an'ny taranaka rapitso. Hitanareo le attitude ny olona miatrika ny fahafatesana, mijery manana fijery hafa sy ny attitude ny olona tsy mino miatrika ny fahafatesana samy hafa. Zay ngamba no fampianarana androany efa lavalava ihany zay de misaotra anareo naharitra mihaino izay fampianarana zay mamerina indray ho antsika any Paris sy ny Frantsa manodidina ny Paris sy ny manodidina ny feonantsika any Paris amin'ny 19
amin'ny 1 fitaovavahana, amin'ny 12 fiarahamisakafo, amin'ny 2 isika miditra ny conférence hoe faire église autrement face à la sécularisation. Vavaka sika. Sotranao Andriamanitra ny fampianarana izay nomenomenay androany. Ianao neno hanoratra ao anatin'ny fonay izay tianao lazaina aminay satria sarotra aminay olombelona izany, olona mandalo izay mantsy. Fantatrao ny fitiavan-tena ao anatin'ny fonay olombelona. Rehefa mba manana toerana kely izay na manana zavatra dia izay mimomba anay ianao, matesa aloha ravana fa za aloha. Nefa ihany koa ametrahanao aty anatinay ny fanantenana fa mitohy ny tantara, tsy mifarana hatreo akory. Ary zay no tena zava-dehibe aminay satria efa niteneninao rahateo zany hoe tsy maty akory izy fa mody mandry, zany hoe mbola mitohy ny tantara. Ataovy vato fantsika ty anatinay zany. Ny anaranao Jesosy no angatahana izany. Amen. Sanita in'Andriamanitra, manome fotoananareo amin'ny herin'iray raha sitrapon'Andriamanitra. Ianao